ankatoky ny Asaramanitra izao dia tsy nanadino ireo mpiara-miasa aminy ny tompon'andraikitra eo anivon'ny Primatiora. Nisy ny fizarana izay natolotry ny lehibe ho an'ireo mpiara-miasa aminy teny anivon'izany toerana izany ny maraina teo. Mazava ho azy teny Mahazoarivo no nanatanterahana izany fotoana rehetra izany. Nanamafy hatrany ny maha zava-dehibe ny firaisankina eo anivon'ny toeram-piasana ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta, ny Docteur Kolo Roger, Nandritry ny lanonana notanterahana ny maraina teo teny amin'ny lapan'i Mahazoarivo. Tsika iaby zao olo raiky, olo tondro dimy an-tagna raiky, laha tapaky ny tondrobe na dia afaky mandray ara ny tanana na roe ray ratsy fandrambesa tsy ampy ka noho izany Ilaina iaby isika manomboka agny amin'ny Praiminisitra ka jusqu'à agny amin'ny Secrétaire na dia mpamafa tragno ara, olo raiky iaby. Lafa misy ny azy tsy eo, ohatra ny banga, ohatra ny tsy mandeha soa, Ohatra ny moteur mandeha trois bougies avao hoy ny fomba fivolanan'ireo olo mécanicien reo mandeha mandeha raty. Ny solidarité tsika, tsika tsy maintsy mifanohana, tsy maintsy ataontsika ny raha hahasoa ny asantsika. Amin'izao asaramanitra izao moa dia nizarana vary, menaka, raha tsy hilaza afa-tsy ireo ny mpiasa eo anivon'ny Primature. Notolorana baolina ihany koa ireo ekipa mpanao fanatanjahantena, miaramila sy sivily. Ny mpiasa eo anivon'ny Primature ihany koa dia tsy nanadino ny lehiben'ny governemanta sy ny vadiny ka nanolotra ho azy ireo fanomezana ombam-pirariantsoa.